dia mbola amin'ny fifaliana mandrakariva no ahafahana miaraka amintsika no anatin'izao fampaherezana foy izay mahazatra antsika izao dia hivavaka isika. Jehovahandriamanitra ray dia misaotra raha mbola afaka indray andre ny afatra avy aminao izay hitondra fampaherezana ho anay sy amerina anay ho amin'ny laoniny mba hafantaranay ny marina, nanana hery ihany koa mba hahatonga anay hiala amin'ny lasitra fototra nahazatra fa naika ny famarinana ny teninao dia mampahereza ny olonao tsiraray avy, satria ny lalina izay soritanao dia lalam-pamonjena izay andraisanay ny fahasoavana tsy eto amin'ity zao tontolo izao ity fotsiny fa ny fiainana mandrakizay izay efa homaninao an'izay mino. Dia mitenena Jehovah miaino ny mpanomponao, anaranao Jesosy, amen. Faly-miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy a, manona ny fahasoavana sy ny fiadanana ny tompo amintsika mandrakariva. Tamin'ny fampaherezana farany dia niresakitsika n'ilay andro firavoravona telo lehibe izay nasain'i Jehovah nitandreman'ny Israely. Tsy hoe ny didin'Andriamanitra akory dia didy miangatra, ka rehefa tsy Israely ara-nofo dia tsy natao hitandrina ny tenin'Andriamanitra fa nofidiana manokana ny Israely mba ho fianarana ho an'ny olona tsy mahalala mba hanarahany diany, satria io Andriamanitra io tsy Andriamanitra ny jiosy, tsy Andriamanitra ny Israely fotsiny fa Andriamanitra izao tontolo izao tokana, tsy misy hafa. Ka ny teniny a dia tandreman'ny olona rehetra raha tapa-kevitra ny hino azy ary tapa-kevitra ny zotra amin'ny lalam-pamonjena. Ary isika kristianina dia resy lahatra amin'izany fa indraindray moa misy foto-kevitra hafahafa ao anatin'ny saintsika rehefa mety amintsika ilay izy dia hoe anka dia didy natao antonona ho an'ny kristianina, fa rehefa tsy maharesy lahatra dia indraindray misy mahateny an'izany anka dia ho an'ny jiosy fotsiny izany. Misy ny andro firavoravona telo goavana ary ny tenin'i Jehovah tsy miova ary maharitra mandrakizay ary natao ho tandremana nomena ny jiosy aloha izy tamin'ny voalohany a, fa rehefa tonga Jesosy dia nitaona amin'ny olona mba ho tonga Israely ara-panahy. Ary inona moa no mampiavaka an'ilay atao hoe Israely avy amin'ny anaran'i Jakoba, Jakoba tany am-piandohana, fa rehefa tratra ny adi-panahy dia niaona tamin'Andriamanitra, nitolona tamin'Andriamanitra, na dia tsy nafantatra ry izy tamin'izay vanim-potoan'izay fa ilay finoana tao anatiny ny tsy namelany an'io Andriamanitra io, niala. Ary tamin'izay vanim-potoan'izay fizahan'ny toetra nasehon'Andriamanitra taminy mba hahafantarana ny toetra maha-Israely fanao andeha ozy, ka mba fantatritsika izany tantara izany fa tsy mety Jakoba tamin'izay fa niteny izy hoe tsy avelako ianao izy raha tsy mitahy ahy androany. Dia namaly azy Jehovah satria ianao efa nitolona tamin'Andriamanitra ozy ka nahery a, dia tsy ataoko hoe Jakoba ntsony ny anaranao fa Israely. Ary izay ny tsy tsapan'ny olona, inona moa natao hoe Israely? Olona tsy tapaka fa mitolona mandrakariva amin'Andriamanitra eo amin'ny sehatra ara-panahy, mivavaka manaiky ny famarinan'ny teniny, satria ny fahasoavana sy ny fitahiana raisina avy amin'Andriamanitra io a tsy omeny fotsiny amin'izao ho an'ny olona tsy matoky azy, fa raha te hiaraka aminy, te hahita fahasoavana dia aseho amin'ny fankatoavana ny teniny. Ary raha kristianina marina tsika dia tsisy ataontsika latsaka ny tany io tenin'Andriamanitra io, satria Jesosy raha nitresaka izy ny lalàna, ny didy sy ny fitsipika any amin'ny Mateo 5:10. Inona moa no natongavana? Mateo 5:10 dia ny 17 ka hatramin'ny 18, aza ataonareo fa tonga ao izay andravan'ny lalàna na mpaminany, tsy tonga andrava fa anatanteraka fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy fona akory
amin'ny lalàna na de litera ray na tendrotsoratra iray asa mandra-patanteraka izy rehetra kanefa inona moa natao hoe kristianina mpanara-dian'i Kristy ary iza Kristy ilay Andriamanitra tonga nofo teto amin'ity zao tontolo zao ty nanolotra ny tenany mba ho avitra ho an'ny olona izay mino ary nametraka fitsipy mpitondra-tena satria fianarana ozy no navelako anareo mba anareo ny diako de io no miteny tsy sofoana ny amin'ny lalàna na de litera ray na tendrotsoratra ray aza mandra-patanteraka izy rehetra le lalàna akory tsy apahana teny eo anatin'ny soratra masina fotsiny fa ny lalàna de ty baiboly ray manontolo ty fanazavana ny lalàna zay tsy azon'ny olona ny baiboly hatrany amin'ny genesisy ka hatrany amin'ny apokalipsy ary na aiza ny raisantsika ny tenin'Andriamanitra de lalàna mandrakariva ny ao ambadika ary Paoly de niteny an'izany ny antony didy de fitiavana fa tsy tsapan'ny olona zany tsy zay moa ny zavatra tena resahantsika fa manamafy an'ilay andro firavoravoana zay baika avy amin'i Jehovah amin'ny Deutéronome toko 9:20 de raisitsika tsy hovakitsika ray manontolo fa mendiny 9:20 ka hatramin'ny 7:20 fa raha manana fotoantsika de vakio tsara manomboka eo amin'ny 1 fa tenin'i Jehovah io ary lalàna tokony ho tandremana 9:20 ka hatramin'ny 7:20 hoe intelo isan-keritaona ny lehilahy rehetra aminao no iseho eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra ao eo amin'ny tany zay vidiany de amin'ny andro firavoravoana fihinanana mofo tsy misy masirasira sy ny andro firavoravoana manarakarak'ireo herinandro ary ny andro firavoravoana fitoerana amin'ny trano ratsakazo aoka tsisy iseho foana tsy mitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehovah fa aoka samy anatitra zay zakany avy araka ny fitahian'i Jehovah Andriamanitra ao zay omeny anao ohatrany somary sarotra hoe de intelo ihany ve no hivavaka tsy ireo ihany ny fampivavahana nasain'Andriamanitra tandremana fa miorina ao anatin'ireo andro firavoravoana telo goavan'ireo zany ny fivavahana rehetra takian'Andriamanitra ho tanterahana fa saingy ireo no miavaka zany hoe tokony ho tsindrina zavatra goavana eo amin'ny fiainan'ny olona manara-dian'Andriamanitra efa nresahantsika tamin'ny farany fa inona daholo ireo andro firavoravoana resahandreo andro firavoravoana fihinanana mofo tsy misy masirasira zay miresaka indrindra ny Paska ary ireo andro firavoravoana manaraka ireo herinandro io le fito herinandro nyresahantsika tamin'ny farany zay miresaka ny Pentecoste satria ny atao hoe Pentecoste de raha ny dikany amin'ny teny grika de hoe 50 zany hoe 50 andro aorianan'ny Paska ary ny andro firavoravoana fitoerana ny trano ratsakazo efa nandalovantsika ny Paska ary ny miandry atsika de ny Pentecoste ary io no nitondrantsika fanazavana satria rehefa nazavaintsika teto inona moa ny Pentecoste voalohany indrindra de fahatsiarovana ny nanomezan'Andriamanitra ny lalàna tao amin'ny tendrombohitra Sinay. Ny zavatra faharoa ny Pentecoste de ny andro firavoravoana zay tanterahana amin'ny fanaterana ny voaloham-bokatra eo anatrehan'i Jehovah fampivavahana lehibe vokatry ny fahatsapana ny famondrampon'Andriamanitra arabaky teny tamin'izany vanim-potoana zany ka le zavatra zay nikirizan'ny olona tamin'ny asany de ny voaloham-bokatra naterina ary ny fahatelo any amin'ny testamenta vaovao ny andro Pentecoste de ny vanim-potoana zay nilatsahan'ny fanamasina tamindreo apôstôly zay voaloham-bokatry ny maty kristianina taorina nitsanganan'i Jesosy Kristy maty izy tamin'ny andro Paska nitsangana izy niaraka tamin'ny mpianatra 7 andro ary avy eo naniraka ny fanahiny de nirotsaka ary ireo ny voaloham-bokatra eo misehatra ara-panahy kanefa tsy efa misaraka ireo zavatra anankitelo ireo misy lalàna nomen'Andriamanitra Pentecoste zay tokony mankatoavina
ary ny fitandrimana n'izay lalàn'izay no miteraka fisokafana saina atserovana ny fahasoavana n'Andriamanitra narotsany tamin'ny olona ho an'izay mahatoky azy. Ary rehefa natsapan'izay dia miteraka asa izay ateraky ny fanahin'Andriamanitra. Tsika nefa hatramin'ny andro Pasika dia efa nanazava mahavariana ake ireo olona tia zanak'olombelona tia mba miezaka ihany izy mitandrina izay voasoratra ny tenin'Andriamanitra fa misy zavatra ohatran'ny ambomboarina izany. Marinao anatin'ny soratra masina raha miverintsika amin'ny Pasika raha nanazava teto dia misy Pasika eo amin'ny resaka kristianina ampiasantsika dia nahita Pasika anankiroa tsika. Dia ny Pasika arak'izay voalaza ny soratra masina hoe ary izay le didy avy amin'Andriamanitra fa tsy avy amin'ny olombelona izay tsy miova dia ny Pasika ny 14 ny volana Nisanina. Ary raha tamin'ity taona ity izy dia tamin'ny 25 Marsa. Kanefa nisy Pasika ihany koa izay no tanterahan'ny kristianina koa tamin'ny 31 Marsa dia mibaringo mipetraka iza no arahany eo anatrehan'izay fa misy mitandrina ny Pasika 14 ny volana Nisanina. Tamin'ny 25 Marsa nisy mitandrina ny Pasika 31 Marsa. Ary ny zavatra voalaza anatin'ny Baiboly ihany mitandremany fa io moa ny resahantsika hoe izay le fifanarahan'ny kristianina le tamin'ny 31 Marsa tsy 14 ny volana Nisanina fa raha nataontsika ny fanisana andro nampitahaitsika tamin'ny calendrier ara-baiboly izay manaraka ny fiodin'ny volana dia 20 ny volana Nisanina no mifanitsy amin'ilay 31 Marsa. Izany hoe nisy nitandrina ny Pasika 14 ny volana Nisanina ary nisy nitandrina ny Pasika 20 ny volana Nisanina. Kanefa rehefa tonga ny Pentekosta dia tsy maintsy miainga amin'io Pasika io. Ka raha misy izany Pentekosta dia manaraka tsara mihitsy na nitandrina tamin'ny 14 ny volana Nisanina na tamin'ny 20 ny volana Nisanina dia ny 50 andro aorianan'ny Pasika ny Pentekosta. Ka raha tsy mitovy ilay datin'ny Pasika dia zao dia mazava ho azy fa tsy hitovy koa ny datin'ny Pentekosta. Ho an'izay mitandrina ny Pasika 14 ny volana Nisanina izay tamin'ny 25 Marsa dia ny 14 Mai ny 50 andro aorianan'izy io. Ary raha nitandrina an'ilay Pasika ny kristianina tamin'ny 31 Marsa dia any amin'ny 19 Mai le Pentekosta. Fa raha ny 50 andro dia ny 20 Mai izany hoe ary amin'ilay lundi de Pentecôte izay ny Pasika. Ary izay ny manahirana amin'ity soratra masina ity sy mitorony filazantsara tsy hoe mihetraketraka akory fa anjarantsika fotsiny mandray safidy inona ny voalaza ny soratra masina satria baikon'Andriamanitra izy io. Ary Andriamanitra tsy mba mandahy ny safidin'ny olona kanefa tsy ny safidin'ny olona ny mamaritra ny famarina ny tenin'Andriamanitra fa ny tenin'Andriamanitra rehefa marina dia marina. Hiditra amin'izay Pentekosta izay tsika ry hitondra fanazavana kely misy lalàn'Andriamanitra nomena tao dia le didy folo tsy miova any amin'ny Exodosy 20. Mbola lavo izany raha resahana. Misy fanaterana voaloham-bokatra fitondram-panatitra araka ny Deutéronome 9:12 mamaritra n'ilay andro firavoravona telo goavana ary tsy ireo ihany fa ireo ozintsika no fototra goavana indrindra mamaritra ny fampivavahana kristianina rehetra izay tanterahana ary mahatonga tsindrian'i Jehovah dia misy antony manokana eo amin'ny famonjena. Oziny amin'ire amin'ny tapany 15 amin'ny Deutéronome 9:12 ary eo ka tsisy isy foana tsy mitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehovah. Masina amin'i Jehovah ny fanatitra. Ary raha vao misy fampivavahana ka tsy misy fanatitra tsy fampivavahana izany. Fa raha vao misy fanatitra dia ny dikan'izay fanatitra aterina izay dia miresaka fampivavahana.
diso ny fanatitra ataon'ny olona de mamaritra iza no mampaiko azy Andriamanitra ve sa hafa satria hitantsika ihany koa am'resaka fanompontsampy de misy fanatitra terina fa io tsy resaka vola sy arena fotsiny fa mamaritra zava-panao de marika ny fanolorantena ny olona zany hoe raha hivavaka zany raha adika teny io de aza mivavabavapoana tsy tapa-kevitra ho tonga ny fanolorantena de ny 150 hoe ary aoka samy anatitra zay zakany avy a araka ny fitahiany Jehovah Andriamanitra ao zay omeny anao zany hoe zavatra ivelany oentin'Andriamanitra izahana toetran'ny olona hoe fomba hoana moa nafahan'ny olona manolotra ny tenany raha toka le fanatitra takeny Jehovah ho aterina ary tsy vitany ary Jesosy de miresaka amin'io mandrakariva raha ny zavatra te hatany ary raha ozy miresaka tamin'ny Nikodemosy izy mambaraka aminareo tsy azonareo fomba hoana no atakaranareo ny zavatra any an-danitra ary raha niresaka koa Jaona ankolaka ny tenenany raha ny rahalahanareo izay hitanareo tsy tianareo fomba hono no ilazanareo fa tian'Andriamanitra ianareo mpandainginareo ozy fa raha izay ny sotomontsika raha olona tena tonga ny fanolorantena de raha le fanatitra ivelany taka ny vola sy ny arena ary editsika hevitra tsy vitantsika ny manolotra an'izany anaovana ny asan'Andriamanitra fomba hoana moa no ahafahantsika manolotra ny tenantsika ho an'Andriamanitra ary ahoana ny fomba hisehoana zay fanolorantena amin'Andriamanitra zay fanekena tsy misy fepetra ny teny zay lazainy hiditra ny Pentecoste tsika zavatra goavana be eo amin'ny fiainana raha mijerytsika ny Exodosy 7:20 inona ny zavatra nisy tamin'izany vanim-potoana zany Exodosy 7:20 de zao ny zavatra mitranga ny 9:20 ka hatramin'ny 7:20 ary nohony tamin'ny marain'ny andro fahatelo izy de nisy kotrokorana sy elatra ary rahona matevina teo amin'ny tendrombohitra ary nisy feonanjo maramafy indrindra torakofotra ny olona rehetra zay teo amin'ny toby ary Mosesy nitondra ny olona nivoaka avy teo amin'ny toby mba hiona amin'Andriamanitra de nijanona teo ambody tendrombohitra izy ary ny tendrombohitra Sinay de nivoatsetroka avokoa satria Jehovah nidina teo ambony tao anatin'ny afo de niakatra ny setroka tahaka ny setroky ny lafaoro lehibe ary ny ororomafy tendrombohitra Sinay rehetra tambohan'ny fotoana nanolorana ny lalàna io ny zavatra mitranga teraka tahotra sy ovitra teo anatrehan'ny olona noho ny fidinan'i Jehovah ary niseho tao anatin'ny tena tselatra sy kotrokorana sy ororo tendrombohitra Sinay ny voatsetroka ny ororomafy ny tendrombohitra ary tena zay tahotra tao amin'ny olona zay de no fahatsapany ny fahalebiazan'Andriamanitra ary zay le sy milohany nandraisana ny lalàna zay sarobidy loatra teo anatrehan'Andriamanitra fa araka ny resahantsika hoe le Pentecoste de fanaterana ny voaloham-bokatra zay tahotra tao anatin'ny olona zay no miteraka fanolorantena tao amin'Andriamanitra ka natonga azy tena nandray ny teniny ary nahatsapa fa avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra de tsy nisalasala nitondra ny voaloham-bokatra satria raha tsy nisy ny fahasoavan'Andriamanitra tsy tanteraka zany ary amin'ny asan'ny apôstôly tamin'ny andro Pentecoste inona koa ny zavatra mitranga ny zavatra mitranga asan'ny apôstôly 2 mitovitovy tamin'io tany amin'ny Exodosy 7:20 eo ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra no tonga ny andro Pentecoste de teo amin'ny fitoerana ray izy rehetra ary nisy feo tonga tapoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo na nienika le trano naingonany fomba hafa no sehoany fa zavatra tokana ihany de miseho de ny fanatrehan'i Jehovah ny heriny sy ny tanjany teo anatrehan'ny olona zay hiteraka fiovam-po tanteraka ary tamin'io vanim-potoana io andro 15
taorinany paska dia nisy lehilahy maro mitarehanafo nyseho taminy a zay ny zarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olo zany ary samy feon'ny fanahy masina izy rehetra ka nyteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenena ny fanahy masina azy. Zay le voaloham-bokatra miala ny tahotra nirotsaka ny fanahy ary nipetraka tamin'ny mpianatra tahaka ny lela mitarehanafo miteraka fasahina tao anatiny a dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra. Zay le nateraka le voaloham-bokatra tany am-piandohana dia tsy maintsy mamantatritsika ny asan'ny fanahy masina io zay mahadiso hevitra ny olona na ny fandikana ny teo-javatra io ary satria tena rehefa nirotsaka io dia nisy hery tao amin'ny mpianatra satria miangona teo amin'ny fitoerana ray izy dia sahany hivoaka satria nisy fanenjehana mafy tamin'izany vanim-potoana zany ka ny fanahy zay nirotsaka dia mahatonga azy ireo hitory ny teny fahamarinana. Dia eo no mamperitreritra atsika miainga avy eo amin'ilay paska anankiroa iza ny marina dia anjarantsika ny mandeha mitena fa tsy manery Andriamanitra satria andro firavoravona sain'i Jehovah tandremana io hitondram-panatitra moka tsy hisy foana eo anatrehako amin'ny 14 mai sa amin'ny 19 mai fa miisa taka ny resantsika hoe rehefa jerevanao nge le paske ny paske Jehovah le daty miova ny andro tsy miova ny daty tsy miova fa le andro miova isan-taona tsy andro ray fotsiny ny paska fa ho amin'le paska kristianina le andro tsy miova ny daty miovaova kanefa ny napetraka Jehovah dia 14 Nisana na 14 Abiba dia toraka zany keo io Pentecoste io neny Jehovah raha miainga avy eo amin'ny 7 volana Nisana tsy miova mihitsy ny daty manisa 50 andro aorianany neny kristianina dia zao mahavariana na paska na Pentecoste dia zao lahady foana tamin'ity zao latsinainy 25 mars dia manisa 50 andro ianao dia talata ny Pentecoste. Neny kristianina lahady ny paska lahady mbola lahady ihany ny Pentecoste. Inona ny zavatra ao ambadika zay dia eo no angatahantsika ny fanahy masin'Andriamanitra manokatra ny sainam-panahy mba hahafantarantsika ny lalàna napetraka Andriamanitra satria miankina amin'io fanahy manahoana ary no nibaiki ny olona amin'ny andro Pentecoste mahatonga azy hiasa fa samy miasa io ary tsy maintsy mirotsaka io fanahy io sa miasa n'le fanahy ao anatin'ny olona dia tsy mitovy fa na inona ny raisin'ny olona. Voninahitra n'Andriamanitra rery any vavatsika misaotranao Jehovah Andriamanitra ray no niteninao ny ray zay tonga ianao no tompony teny rehetra tompony didy sy ny lalàna ary nomenao zany tsy ho zioga ho an'ny olonao fa ny andraisana fahasoavana fiadanana ary ny afantarany olona anao fa misy ianao tsisy afa-tsy anao ihany keo afaka andresy lahatra tompo ka ny fanahy zay arotsaka ao amin'ny andro Pentecoste mba fanahy ampiverina ny olona ao amin'ny fahamarinana. Saotranao ray amin'ny anaranao Jesosy, amen. Manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy dia manao ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo amintsika mandrakariva.